Nahorantsika handroso amin'ny fifampizarana androany. Afaly miarabanao, afaly mahitanao eto amin'ity toeranyity androany. Faly ihany koa miarabanao tonga soso matsara ao anatin'ny ririnina. Ilay vanim-potoana ilay amoahana ilay akanjo rehetra ao anaty plakara ilay tsisy miraharaha estetika intsony fa izay ampafana sisa. Tonga soso matsara ao anatin'izay. Ingany mba hiazona anao hifantoka ny ririnina fa tsy hampatory anao. Taontsika maki teny dia ao anatin'izay no ifampizarantsika an'izay zavatra ifampizaran'ny tompo amintsika moa zany. Marika toko 5 voalohany. Tantara tsisy vaovao aminao daholo reto fa mino fa efa mba heninao na indre mandeha arany. Marika toko 5 dia nandiny 520 no voalohany vakitsika. Maki tantara anankitelo tsika. Marika toko 5 dia manomboka amin'ny andiny 520 ka hatramin'ny 430 tantaran'ilay vehivavy narary 12 taona. Rehefa hitanao dia araka makitsika. Ozy izy hoe ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona sady efa niatra zavatra be da be tamin'ny mpanao fanafody maro ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy nety sitrana fa vao maika ny hanarary kokoa azy. Koa rehefa nahareny amin'i Jesosy izy dia nakeo ivony namaky ny vahoaka ary nanendry ny lambany fa hoy izy na dia ny fitafiny ihany aza ny voatendriko dia ho sitranao. Dia niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanona retiny ka tsarony tao amin'ny tena ny fasitrana izy. Ary niaraka tamin'izay dia fantatr' Jesosy fa nisy hery ny ala taminy. Dia niodina teo avoan'ny vahoaka izy ka nanao hoe iza ny nanendry ny lambako izany. Fa hoy ny mpianany taminy, hitanao izao vahoaka mifanety aminao izao ka hoy ianao fa iza ny nanendry ahy. Ary nijery manodidina izy izany vehivavy izay efa nanao izany. Fa raiky tahotra sady toran-kovitra raha vehivavy satria fantany izay efa natao taminy. Ka dia nakeo aminy izy ka niakohaka teo anatrehany ary nanambara taminy ny marina rehetra. Fa hoy izy taminy, anaka ny finoanao no nahasitrananao, mandehana somatsara ary sitrana amin'ny aretinao. Dia faharoa, marika toko 10 mbadika kely ao. Marika toko 10 dia manomboka ny amin'ny faraparany any amin'ny 970. Tantaran'ny Bartimeo jamba indray inoko koa fa efa heninao momba an'izany. Nao hiaraka vakitsika izy androany. Marika toko 10 andiny 970 izy hoe ary tonga tao Jeriko izy. Ary vao niala teo Jeriko Jesosy mba mpianany sy ny vahoaka betsaka dia nipetraka teo amoron-dalana Bartimeo jamba mpangataka zanak' Timeo. Ary noho ny reny fa injay Jesosy avy any Nazareta dia niantso izy ka nanao hoe ry Jesosy zanak' Davida mamindrafo amiko. Ary maro no niteny mafy azy mba hangina fa vao maika niantsoantso izy ka nanao hoe ry zanak' Davida mamindrafo amiko. Ary Jesosy nijanona dia nanao hoe atsoa ilay jamba. Ary ny olona niantso azy ka nanao taminy hoe matoki mitsangana miantso anao izy. Dia nanary ny lambany izy ka niatsambotra nakeo amin'i Jesosy. Ary Jesosy namaly azy hoe inona no tianao ataoko aminao? Ary hoy ilay jamba taminy, Rabony, ny mba ampahiratana ny masoko. Ary hoy Jesosy taminy, mandehany ianao, ny finoanao no efa namonjy anao. Dia nahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an'i Jesosy teny an-dalana izy. Ary farany Luka toko 7. Tantaran'izy izany. Zakaiosy fa tsy Zakaosy izany. Zakaiosy fa tsy Zakaosy. Zakaiosy Luka toko 7 andiny voalohany manomboka vakitsika. Hoy izy hoe ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an'i Jeriko. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Zakaiosy izay lehibe ny mpamoretra sady nanan-karena. Ary nitady ahita izay Jesosy izy kanefa tsy afaka noho ny habetsahan'ny olona ny fanety satria fohy izy.
dia niazakazaka ny aloha izy ka nananika aviavy izahan Jesosy fa efa handalo tamin'izany lalana izany izy. Ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandra ka nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Dia nidina faingana izy ka nampiantrano azy sady faly. Ary nahita izany izy rehetra dia nimonmonina ka nanao hoe lasa nandeha hiantrano amin'izay lehilahy mpanota izy. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny tompo hoe indro tompoko, ny atsasaky ny fananako omeko ho an'ny malahelo. Ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia honirako avy efatreny izany. Ary hoy Jesosy taminy, anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjeny, fa izy dia zanaky Abrahama koa, fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Inona zavatra hitanao hoe itovizan'ilay tantara anankitelo novakitsika? Mpamonjy fanasitranana. Zakaiosy nga sitranana tamin'iny. Finoana ve? Ohatrany tsy nahita resaka finoana tamin'ilay Zakaiosy. Etaeta. Ny zavatra itovizan'izy telo ireo ilay olona Bartimeo jamba, Zakaiosy dia ilay vehivavy narary 70 taonany dia olona nitady an Jesosy fa zao tsy nitady d'une manière tsotra fa teny antsika hoe nisisika mihitsy. Satria izy telo ireo dia samy nanana ny ina moa zany, nanana ny obstacle-ny, zavatra nanaka anazy daholo. Nilay anankiray nilay vehivavy dia izy olona reraka, tsy olona en forme zany, ilay olona koa nefa be da be, dia fa sakana ray izay. Ny Bartimeo jamba, ny Bartimeo moa anisany mampiomehy fa ilay olona manakana anazy teo manginy ianao marenina ianao, ireny indray vao mitendray Jesosy, aingana fa niatso anao entre parenthèse kely momba fiarahantsika amin'ny olona hoe aza amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra hoe raha miankin-doha amin'ny zavatra hitanao sy ataon'ny olona ny fiarahanao amin'Andriamanitra dia ohatran'io amin'ny Bartimeo io. Ilay olona manatsafa sy anona ihany avy eo moa dia mampahery ndao fa ny Bartimeo zao ireo olona ireo koa anisan'ny nanaka anazy. Ary ny Zakaiosy eo ilay olona be da be sy ny toe-batany ny afoe zany. Fa zao teo izay ina moa obstacle na izay sakatsakany izay, fa ilay olona anankitelo samy naninona zavatra itovizany aloha ny resantsika amin'ny tapany voalohany dia izy telo samy nisisika, tsy nanaiky. Fa ahoana ozy izy? Tsy maintsy ny anankiray tsy maintsy mahakasika azy dia ny anankiray tsy maintsy mandray fanasitranana avy aminy, ny anankiray tsy maintsy mahita azy. Ny toetra ny itovizany dia nisisika mandra-patafahoanany tamin'ny tompo. Androany za te hiresaka aminao amin'ny tapany voalohany amin'ny zavatra resantsika hoe ny fiarahana amin'ny tompo dia ohatr'izay mihitsy. Misy fotoana ilay izy tsotra, milamina be, mora be, te hivavaka ianao dia tonga dia manodidina rehetra mipermettre anao hivavaka. Misy toerana malalaka eo, misy fotoana malalaka ianao sy ny sisa. Misy an'izay, misy fotoana tena milamina, te handeha hivavaka ianao dia tsisy sakatsakana mihitsy, vao tonga amin'ny arehanao tonga dia iny ny bus dia milamina be. Any an-trano any ianao dia henonao mihitsy tsy te hatory izany fa te hivavaka, malalaka amin'ny fotoanako. Fa misy fotoana koa nefa ohatran'izay, misy fotoana misy ny sakana. Ary faharoa, ianao mila ny fiarahana amin'ny tompo, fa tsy hoe ianao ny fiarahana amin'ny tompo dia mitaky ezaka avy amintsika mihitsy. Marina hoe ny dingana voalohany dia izy manao anazy izy hoe tsy misy mahay manatona izy raha tsy tao miray na nomeny ray azy izany. Zany hoe ny miantso anao voalohany, mbola miteny koa izy izany no nifidy anareo. Ilay etapy voalohany anazy iny miantso antsika, miala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany magaga, anazy iny. Fa ilay tohany avy eo amin'izay miaraka zavatra manao ny anjarany izy dia tsika koa manana ny anjarantsika. Ka ilay anjarantsika dia tsy ao anatina confort foana fa ao anatin'ny situation rehetrarehetra, na milamina io na tsy milamina dia tokony matokontsika manao ny anjarantsika amin'ny fitediavana azy. Jereo tsara fa ireo tantara anankitelo ireo anisan'ny mahavariana mihitsy fa itovizan'ilay tantara anankitelo dia hoe be olona be niaraka tamin'i Jesosy.
vahoaka be foana na tamin'le any Zakaiosy na tamin'le an'le vehivavy na tamin'ny Bartimeo nisy olona be da be foana niaraka teo fa jereo tsara fa izy telo ireo ihany no nandray zavatra tamin'i Jesosy tsy le olona be da be mandeha eo amin'le vehivavy izy tena hita tsara ufanisina be da be mihitsy ny olo fanizina be moa zany fiteny dia mifampikasokasoka tamin'i Jesosy misy mahavodona sy ny sisa fa le vehivavy ihany no nisy teny hoe nisy hery niala tamin'i Jesosy zany hoe be da be le olona tafikasokasoka amin'i Jesosy le ohatran'ny vahoaka rehetra ohatranao mandeha ny ambodiny sotro tafakasokasoka rehetrarehetra reny fa tsisy ny hery niala tamin'i Jesosy ireo olona tsisy nandray zavatra avy amin'i Jesosy ireo olona ireo fa le vehivavy ihany ohatray koa ny Bartimeo le olona rehetrarehetra teo daholy iny Jesosy fa Bartimeo reny nandray fanasitranana le olona le nanaraka fotsiny le olona le lina fotsiny le olona le ohatra tsika gasy any jiosy le misy zavatra ray dia lina daholo mitangorona eo daholo ray zavatra tsy hisy dikany eo vao misy kanina kely mitangorongorona dia eo ale izy ka zavatra tsy hisy dikany dia mandeha ny olona fa tsisy nandray nininona avy amin'i Jesosy fa lehilahy anankiray na tonga an Jesosy nierika dia atsovy aty izy fa manina olona be da be tsy nijanona an Jesosy dia hoe inona ny atao aminao ary ohatr'izay koa Zakaiosy be da be teo amin'ny lalan'ny Jeriko fa lehilahy anankiray natsony tamin'ny anarany Zakaiosy midiny ianao fa za ho any aminao fa tsy ireo be da be ireo tsy ihany ho any aminao ary avy eo nareo rehetrarehetra ho any aminareo ary avy eo tsisy nataon'i Jesosy an'izany fa lehilahy ray satria Jesosy mahita inona mahita fo te hitady anazy fa eto misy olona be da be lilipoana fotsiny lina amin'ny zavatra misy fotsiny misy heviny ara-panahy be da be zany ny antsoina hoe mpivavaka be da be ny antsoina hoe mpiditra am-piangonana be da be tsy mitsara fa zava-misy ny tenentsika dia anjaranareo miteny mandika eo marina sa diso zany androany zao iny androany Pentekoste rehefa fety ohatr'izao feno ny fiangonana dia mampatsiaro an'ilay resaka teo vahoaka betsaka lina ny olona tsy andahy mihitsy ny hoe akavitsiana ny teny hoe za tsy mino an'Andriamanitra sisy za tsy mpiditra am-piangonana fa ny olona amin'ny akapobeany izay antaninao kristianina izay antaninao mpivavaka izay antaninao manana ny fiangonana dia indrindrandrindra ozy tsika teo rehefa fety ohatr'izao ho antsika zao raha hoe le Pentekoste teo ny resahana midika inona ho antsika anaty fonteny vetivety fotsiny fa tsy resaka Pentekoste tsika fa za te hiresaka aminao ny Pentekoste ny tsy haiko izy ny dikany ho anao fa dikany eo anaty baiboly nge raha dika dia anankiroa ny anankiray voalohany fanomezana inona azo hery anareo ozy izy amin'ny latsahan'ny fanamasina dia avy eo inona andeha ho vavolombelona dika zany ny Pentekoste dia fanomezana anao bagazy ary faharoa ny Pentekoste dia coup de sifflet ana départ hoe andeha amin'izay hiasy hitory ho vavolombelona tsy haiko ny Pentekoste ho anao midika inona ho an'ireny olona ireny manana ny dikany izy fa ny antsika fanomezana anao bagazy ilainao dia coup de sifflet dia nandray antsika manao fety eo amin'le coup de sifflet fotsiny tsara zany sifflet zany ny olona rehetra efa lasa daholo ny mpiazakazaka ianao variana asifandrohany indray miandro Pentekoste amin'ny heritaona indray ohatrany tsara iny le sifflet iny mahafinaritra anao i sifflet iny dika hoe raikitra ny lalao mandehana amin'izay miasa entre parenthèse mikasika amin'ny Pentekoste iny ho antsika aza variana manao fety fotsiny tsy midika zany hoe ajanony le mayonnaise rapitso le hors d'œuvre siany ataovy izay fety fa tadio ny antom-pisile izy coup de sifflet iny hoe ndao miasa amin'izay aza mihetsika aloha izy raha vao mbola tsy tonga fanamasina fa rehefa tonga le fanamasina dia manino mihetsia amin'izay miasa amin'izay ka androany raha mahatsiaro ny Pentekoste tsika dia coup de sifflet zany hoe miasa amin'izay efa nomena le hery efa nomena le bagazy ilainao anaty parenthèse zay fa verina amin'ny afatra tsika betsaka ny olona ozy izy tsika teo linany amin'izany Jesosy zany linany amin'izany hiditra am-piangonana zany lina amin'izany hoe anaraka fampianarana momba an'izao sy zao zany f'Andriamanitra Jesosy no mahafantatra ny fon'le olona iza ny tena mitady anazy iza ny olona manaraka tsy haiko tendance ve olona lina fahalalana ve nisy fotoana efa nizara izay teto pasteur Antoniny amin'ny fahalalana
sy ny hoe tena mikonsome an'ilay izy hoe Jesosy mahafantatra ny foniny rehetrarehetra. Ty olo ty mandeha mivavaka, na ty olo ty mitony tena ho zanak'Andriamanitra satria izao, na ty olo ty ny ao anatin'ny fony tena olona misisika ary tena olona mila intervention. Ireo olona be da be tenena le atao anaty Baiboly ireo zany olona tsy mila intervention fa hoe na eno zava-baovao, na eno mirakla dia te ahita ny masony, te ahafantatra zavatra vaovao, fa ny fony tsisy vonona andray ninina izany. Ary tsy tamin'i Jesosy azy zany fa be da be nisy an'izany nandeha Paoly tany Grèce ngamba raha tsy diso tory zava-baovao liana daholo misy Andriamanitra vaovao tory le rangary dia nitangorona daholo ny olona satria vaovao le izy, resaka vaovao le izy. Fa noho ny tonga amin'izay ny tena ventikevitra, resaka adaladalana ianao ry Paoly ka tsisy mbola nitsangana tamin'ny maty izany. Be loatra ny adina ny anaranao tany dia miteniteny foana ianao. Ohatr'izay ny olona raha vao misy zavatra anona dia taitra, misy fiangonana vaovaonay mbola otra mbola tsy haiko pastera izy ao fa hoenoko zay FM firy izy teo. Dia lasa ny olona dia rehefa nontania za tena mpieno an'io, za tena mpahandeha any am-piangonana, za tsy tapaka mihitsy rehefa any fidirana 2-3 hidirako daholo. Fa zao Jesosy mahafantatra iza ny fo tena mitady anazy ao anatin'ilay izy, dia iny ihany ny janonany, dia iny ihany le atsony amin'ny anarany, dia iny ihany le hainony hoe nisy hery ny ala tamiko. Ianao ve tsy haiko anjaranao mandinika ny tenanao enatrehan'ny Tompo. Ianao ve fa manaheno tahaka ny Bartimeo hoe atsoa izy, atsoa ihany. Ianao ve fa manaheno tahaka ny Zakaiosy hoe natsoan'Andriamanitra tamin'ny anarany, tao anatina fitombavaka iray na tao anatin'ny zavavaka indray mandeha henoko ny Tompo ny antso anahy. Tsy le zavatra toriteniny hoe tonga dia amin'ny akapobeany ho an'ny rehetrarehetra, fa henoko tao anatin'ilay izy mihitsy hoe misy ho anahy, misy fiantsoana ny anarako izany. Efa nahino an'izany hoe ianao sa hoe teo izay rehetrarehetra dia niara-vavaka izay ohatran'ilay olona rehetrarehetra nitakosikosina tamin'i Jesosy ihany, fa tsy nisy nandray na inona tamin'i Jesosy. Tsy nisy nampierika an'i Jesosy, tsy nisy nijanona an'i Jesosy, fa afa-tsy ireo anankitelo ireo ihany, satria ireo nanana fo tena nitady azy. Ireo tsy olona liliana fotsiny, fa ireo nitady anazy ny sisika. Ary ireo ihany koa tsy nanaiky sakana ny obstacle. Nanaiky koa tsika ozy teo hoe misy fotoana mora be, milama be zavatra rehetra, andeha hivavaka tsika milama, malalaka, misy ny fitaterana, salama ny vatana, misy ny fotoana hivavaka amin'ny hariva na maraina na tsy fantatra mipermettre anao zavatra rehetra, fa misy fotoana misy ny obstacle. Amin'ny fotoana hivavahanao mihitsy misy olana mitranga, amin'ny fotoana hivavahanao mihitsy ny tsy haiko misy ny sakana, misy problème, misy tsy fahampiana tampoka. Dia ahoana? Zay ve Tompo micomprendre? Efa saika dia mihitsy fa io hitan'ny Tompo hoe io nisy an'izao nitranga, voatasy tampoka ilay akanjo dia ohatra izao vao isolan-kanjo tara dia aloha amin'ny heriny au moindre obstacle. Nisy nandodona tao amin'ilay fotoana handeha iny mihitsiny. Sa anao ve miteny anazy hoe tsy afaka aloha androany fa handeha hivavaka fa raha hariva mahavita manao an'izany hoe tsika. Excuse ny zavatra be da be ankoatra ny akamony iny efa obstacle iray, fa ny ivelany koa mbola hisy foana. Ny eto tsy hipermettre anao ilamina zany foana, marina hoe misy ilay izy ozy tsika teo, fa misy fotoana tena zavatra rehetra manohatra ny fotoana tokony ionanao amin'ny Tompo mihitsy, dia mamanahoana ny temponao hisisika. Nanahoana tantaran'ireo anankitelo ireo raha vao nisy obstacle dia nijanona ry zareo. Vao nandeha Bartimeo ka niteny dia ozy ny olona hoe mangina ianao, mangina marina moa za java za ve dia inona ny toy any tantarany? Tsy nisy niova ny fiainana izany dia nijanona tamin'ny fahajambana izy. Nanahoana raha ozy ilay vehivavy za tena marary za tsy afaka nitraka akory, dia reto koa vahoaka aloha rangahy hijanona. Inona ny tranga? Janona teo amin'ny situation izy, tsy tafahoana tamin'ny Tompo ary tsy sitrana izy. Raha ozy izy Zakaiosy hoe karaha tsy adalako ilingilingy any ambony any miamezan'ny olona eny, joro eto dia raha mahita tsara, tsy mahita dia inona ny zavatra nitranga? Tsy tanteraka io anio no tonga amin'ity trano ity ny famonjena. Fa samy izy telo samy tsisy nanaiky. Na eniako azo ary ity dia tsy maintsy mahita an'i Jesosy, na andandizako ao ampovoan'ny olona ao ary ity tsy maintsy mahakasika an'i Jesosy. Ary za aza mpanginonareo zy Bartimeo fa za
vao nampangina izy vao maika ny temafy zany toe-po zany tsy le action sao dia izy hitady hazo ianiana tsy le action ivelany fa le toe-po nanosika ny zareo hoe hiteny mafy le action nanosika le toe-po nanosika anazy hianka azo hoe tsy maintsy mahakasika azy tsy maintsy tafahoana aminy dia tsy maintsy mandray avy aminy ianao ve manana zany toe-po zany ianao manana efa resahana antsika teto ny amin'ny hoe discipline rehetrarehetra ny amin'ny fiainam-bavaka sisisy manahoana sao dia verinao hoe discipline ho an'izy ireny fa ho anao angereny ny tombotsoa ny tiako teneny ny tombotsoa l'izy raha aplikena ilay discipline dia tsy hoe hiteny amin'ny pastera hoe naaplikeko ilay izy pastera tsy ho amin'ny pastera angereny fa izy mizaka mivoka n'ilay discipline za ihany eko ny vokany rehefa ampivavaka fa tsy hoe zany ampivavaka dia ianina tsy nanao ninina tarimo mahazo vokany za voalohany mahazo vokany an'ilay izy dia ilay toe-po misisika ihany koa ho an'izy fa tsy hoe izay indray nitory-teny tamin'lady moa zany dia arahana izy fa izy mieritreretinao handray vokatra voalohany amin'ilay izy ianao ihany mitady toe-po misisika ohatr'izay ny tompo amin'ny fiarahana aminy mitady toe-po misisika fa tsy manaiky au moindre obstacle vao manaoka indray mandeha dia ao zay tompo eo sotra fa efa nisa zay 10 minitra zay tsy atry zakako mihitsy ilay masoko na hoe tara maraina efa fantatra ao hatramin'izay tsy niova ifiry taona ianao ny asa tao amin'ny anina dia efa fantatra hoe amin'ny fito ianao miditra dia mitovy foana ny excuse-nao hoe sa maraina hoe tara fa nga vaovao aminao ilay miditra maraina amboary ny fifoazana dia mifoaza maraina rehefa zay ny ahafahana mivavaka nga vaovao aminao ny miditra amin'ny fito vaovao aminao nga ny embouteillage zay ny excuse isak ny excuse isy foana fa le fonao manahoana hisisika ve sa hijanona rehefa vonona hijanona ianao dia ohatran'ilay resantsika teo aza manantena zavatra iova aza manantena zavatra hietsara aza manantena andray nininina avy amin'ny tompo fa rehefa vonona hisisika ianao ozy tsika teo samy manao ny anjara ny tsika sy ny tompo dia jereo tsara fa namaly ny tompo fa tsy hoe iny koa Bartimeo fa vazavaza be fa ny lalan'ny tompo ihany ny zorony nanao ny anjara ny tompo rehefa nanao ny anjara ny Bartimeo avy Jesosy namaly anazy nanao ny anjara ny Jesosy rehefa nanao ny anjara ny Zakaiosy ny sisika hitady anazy dia namaly anazy Jesosy aza miandro ny tompo hoe ny tompo foana ny anao ny anjara fa ianao valavaly iny foana mavita tsara tsy mavita tsara fa za miandro ny kasika ny tompo foana za miandro kasihany za miandro anazy resaka amiko za manantena eno feo amin'ny foana fa za tsy vonina ny ao ny anjara koa fa izy antenaiko foana anao ny anjarany samy manao ny anjara tsikatsika ny famonjena amin'ny voalohany ihany no anazy zato isan-jato iny fa ny fiarahana avy eo misy teopotakina amintsika hisisika mbola tsy miresaka ny fanompona fa le fifandraisana aminazy mihitsy ny aloha nandray koa mantsy iny tonga dia ataontsika fiafenana le tonga dia zany efa mano asa be da be amin'ny fanompona hafa mihitsy ny fanompona dia hafa le fifandraisana aminazy eny marina hoe mampitombo fifandraisana aminy ihany le fanompona fa misy fotoana mila hoe relation fotsiny fa tsy fanompona azonareo hoe tiako tenena anatin'izany nana misy olona karazan'olona miafina ao ambadiky ny zavatra ataony be da be dia hoe reny nefa mihazona ilaina mihitsy le hoe moment de qualité fiantsontsika anazy tsy fanompona tsy hivavaka ao an'ny hafa aloha fa fiaonana aminy fa mila n'izay teopo misisika zay ny fahitana ny tompo zay ny tapany voalohany ao anatin'ilay izy ny tompo tsy azo amin'ny sentiment hoe za ngefa nanaraka zaozao fa ny tompo mitady olona tena misisika matady anazy amin'ny fony manontolo ny tompo tsy impressionné amina vahoaka be tsisy nataitra an' Jesosy ilay vahoaka be fa anankitelo ihany ny janonany tompo tsy impressionné amin'ny hoe aiza ny olona navory firy arivotsika fa ny tompo impressionné amin'ny olona mitady anazy amin'ny fony ary tsy manaiky sakanana tapany faharoa anatin'ilay izy amin'izay raha izay ny teboka hitovizany le fisisihana sy le fitediavana ny tompo dia inona koa sara ny zavatra tsy mampitovy an'izy telo akatsika lesona ao anatin'ny tapany faharoa le anankiroa Bartimeo sy le vehivavy narary dia nanana zavatra précis na hoe zavatra manokana efa voafaritra tao anatin'ny tao anatonany an' Jesosy dia inona fanasitranana jamba dia te hahiratra marary dia te hositrana dia izay nanosika anazy koto tsy maintsy tafahoana aminy ninona vidiny ao tsy maintsy voakasiko ny lambany
Zay ny Bartimeos sy le vehivavy. Fa inona ny Zakaiosy? Zakaiosy tia hita an Jesosy fotsiny. Dia inona fiantraikany izy teo? Zavatra raisiny tamin'i Jesosy tsy mitovy. Ny anankiroa nahazo fanasitranana arak'ilay zavatra nantenainy. Zay ny niriny, zay ny ilainy, dia nomena anazy ilay fanasitranana. Fa Zakaiosy nanatona an Jesosy, tia lala azy fotsiny. Dia inona ny tonga tao aminy? Inona ny azony? Anio no tonga amin'ity trano ity. Raha miteny izy hoe amin'ity trano ity, ilay trano ve novonjena? Ilay olona ao anatiny, Zakaiosy. Ka raha mipetraka amintsika fantaniana, iza nahazo betsaka kokoa? Ilay jamba nahiratra. Ilay anankiray narary rehefa 10 taona mahery, sitrana teo ny ao, ngezabeza miracle izany. Sa Zakaiosy, iza nahazo betsaka kokoa avy amin'ny Jesosy? Iza nahazo ngeza kokoa avy amin'ny Jesosy? Toa misy misalasala. Ny anankiray nge tena 10 taona nandeha raha foana, enjana be nge zany. Efa nandany fananany a. Dainko ohatr'izao tonga dia afaka ilay izy, sitrana tanteraka. Ilay anankiray jamba, tsy haiko hoe efatra ny akibondreny ve, efatra mbola kely ve, tsy nahita ninina fa tsy maizina. Nahita, tonga dia lasa nahita mazava, nahita olona. Hatramin'izay feo any fotsiny fantana ihany no miteny izany, fa io hitany amin'izay ilay olona. Tsy ngeza be ve izany miracle izany? Zakaiosy tsy nahazo fanasitranana. Zakaiosy tsy hoe nampitomboana ny halavan'ilay fohy kely. Fa inona ny azon'ny Zakaiosy? Zavatra maharitra, zavatra le famonjena hozy tsika teo. Dia tsika namaly anazy teo, Zakaiosy nahazo lehibe kokoa. Tsy hoe kely le miracle ny azony tato, fa lehibe kokoa ny azony. Satria maninona? Inona ny secret? Anao sa tsika izara secret? Inona ny lakleany ihany? Inona ny secret? Inona ny secret an'i Zakaiosy nazony an'ny lehibe lavitra? Izy nanatona tompo en tant que, inona hoe malaza anazy zany? Ohatrany hoe raha raisitsika ohatrany hoe kopy na hoe kopy. Zakaiosy nanatona anazy en tant que kopy vide, tsy hisy etikety. Fa reto nanatona anazy niaraka tamin'ny etikety efa voafatra. Ohatra tavoahangy zany, dia efa tavoahangy dia efa soratany hoe za tavoahangina menaka. Du coup, menaka ihany arotsaka ato amiko. Za manatona anao tavoahangina pétrole ihany arotsaka ato amiko. Fa Zakaiosy nanatona anazy en tant que kapoaka vide, tsy misy etikety, izay tianao arotsaka amiko, arotsaka amiko. Azonareo? Zay na tonga Zakaiosy nandray betsaka lavitra noho n'izy roa. Tsy tentsika hoe diso izy roa, fa arakarak'izay nangatahany ny azony. Ny soratany teo aminazy hoe fanasitranana ny ilaiko. Ohatra teo hoe menaka, tavoangina menaka, dia menaka ihany arotsaka ato. Dia iray tavoangina rano dia rano ihany arotsaka ato amiko. Fa ilay iray nanatona anazy, za ozy izy ilay soratra teo hoe tsy maintsy mahita ny tompo, tsy maintsy mahita ny Jesosy fotsiny, zay fotsiny. Zay ilay kopy vida. Inona dika zay? Za hita anazy dia zay tiany atao aminay eo. Zay. Dia zay nahazoany Zakaiosy an'ilay tsara lavitra. Ka za androany iteny anao, za tsy hanameloko anao mihitsy amin'izay fomba natonanao an tompo hoe diso ianao raha zao ny antony ivavahanao. Za tsy hiteny anao an'izany. Za tsy hiteny anao hoe diso ianao raha amin'ny fotoana ianao isaky ny anatona ny tompo dia ny problème foana. Tsy hiteny hoe manoty ianao. Za tsy hiteny anao hoe manoty ianao raha hiteny ianao isaky ny mivavaka ianao dia misy zavatra foana hoentinao eo amin'ny tompo, isy antom-bavaka maniry ianao foana. Tsy tena hoe ratsy izany. Efa hatana tohatra ray izay. Fa za hiteny aminao raha te handray tsara kokoa tahaka ny Zakaiosy ianao, dia manana fotoana manatona ny tompo amin'ny fo malalaka amin'izay tiany hanaovana anao. Mampatsiaro ny firesan'ny Andriamanitra tamin'i Jeremia. Andany ianao makany any an-tanàna dia mijery fa mpanefy tanimanga hozy izy. Dia jereo tsara ny ataony mpanefy tanimanga eo amin'ilay tanimanga. Volavolaina eo dia ataony amin'inona? Amin'izay tiany atao volany io dia manaiky ilay tanimanga. Tiany averina zéro indray aloha fa hovaina tsy fantatro po ambony-kazo indray, tsy mamaly ilay tanimanga. Za ve hozy izy tsy mba mahazo manao an'izany amin'ny oloko? Manao antsika? Ilay olona manatona na tonga dia ohatr'izao. Mafy atoka, mantsy ny zanak'Israely. Fa nandray zanak'Israely foana teny antsika, fa nandray rehefa tsy mitandry antsika lasa ohatr'izay koa tsika.
le olona manatona na tonga dia efa misy etikety be anina tompo atao amina anina zao le anina tsy raha tsy fahotana ho azy zany za tsy teny aminao hoe manoto ianao raha zany ny ataonao fa raha te handray tsara lavitra kokoa ianao ary raha te hafantatra ny tena tianao atao ataon'ny tompo aminao ianao ohatra le mpanefy tamanga anao zay tiany dia manatona ny tompo en tant que zavatra ohatran'ny hoe vierge madio mbola tsisy afaka anaovan'ny tompo an'izay tiany raha taratasy dia afaka anoratany an'izay tiany fa tsy taratasy efa feno zavatra be dia mba tsetsetse amin'ireo bangy ireo tompo tsetsetse Jesosy indray nanao mpameny banga tale leson'ny exercice-ny ankizy kely eny hoe fenoy banga efa misy texte efa mba misy banga fotsiny efa mba fenoy Jesosy dia iny zany mety ame izy mety tsy ame eo koa tsisy garanti mbola mety ame izy mety tsy ame mety ameno an'le banga izy mety tsy ameno fa na ameno ary izy dia ameno an'le banga araka le texte efa eo zany fa raha taratasy madio fotsifotsy tsisy ninina no menao azy dia izay tiany soratana eo ny soratana tanymanga ataony amin'izay tiany dia mivoaka araka ny sary tiany amoahana azy fa le ray efa sary efa mipetraka fa mba saina tsetsetsehman'ny tompo amin'izay zavatra tsy ampy fotsiny le anina tsy vitaka tompo manatona ny tompo manana fotoana tsara manana fotoana hoe manana tombavaka ivavaka ho an'ny anina sy ny asa fanompoana rehetrarehetra fa zahay teny aminao manana fotoana ianao monsieur présenté anatrehan'ny tompo fotsiny hoe itya ataovy arak'izay sitraky ny fonao ivavaka androany tena tsisy ninina ao anatin'ny lohako ao hoe atombavaka be da be ohatr'izao zao fa tena te hiona aminao fotsiny dia te handray an'izay tianao atao amiko te hahenao an'izay tianao tenenina amiko fotsiny manana fotoana ivavahana ho an'ny atombavaka ho an'ny problème sy ny sisa fa manana fotoana koa ho an'izay fotoana hoe monsieur présenté anatrehan'ny tompo tahaka ny kaopy vita tsisy ninina dia fenoy amin'izay tianao hafa mihitsiny tsy diso hoe le manana atombavaka tena ilaintsika mivavaka ho an'ny hafa ilaintsika mivavaka ho an'ny asa fanompoana fa raha zany foana koa ny fivavaka ao amin'ny tompo dia mandeha ila ihany mitanila ihany fa manana fotoana hoe tia le tamanga dia ataovy arak'izay tianao vavaka arariva tsisy atombavaka précis hoe ahoana fa za te hiresaka aminao fotsiny zay no nataony Zakaios io za hiona aminazy fotsiny za te hahita anazy fotsiny dia inona ny fiantraikany le fiantraikany indray tsika tonga dia miezaka be any amin'le fiantraikany hoe Zakaios tonga dia nafohy ny volany rehetrarehetra andeha koa nefa ianao tsy nandalo an'le etapy teo aloha eny vanginy tompo izy aloha zay izy vao navitan'iny hoe averiko izay nangalariko rehetrarehetra nandray zany tonga dia mamaika antsika fiarahana amin'ny tompo mila mafohy azao manao azao ay andao arany onerako ny fatanoranko ny laniko tamin'ny adalàna rehetra ataoko daholo zao dia anompo hiditra amin'ny sampana rehetrarehetra ataoko daholo adinonao le etapy voalohany vanginy tompo izy aloha zay izy vao navitan'iny dana aloha te davo le fotoana manginy tompo anao rehefa eo mandeha ho azy le ozy ianao hoe za hanao an'izao za hanome an'ity za tsy hanao an'ity na hanao an'ry fa manana aloha le fotoana ataovy enao hoe namangy anahy ny tompo teto za le natsony tamin'ny anarako Zakaios midina fagny deo vahoaka be da be fa za rery natsony tamin'ny anarako tsy haiko raha mba efa niainan'izany fotoana izany ianao hoe misy tabataba be zavatra be da be eo fa henoko Andriamanitra ny resaka tamiko misy zavatra maneligela be da be Zakaios mety tsy haiko Zakaios mety tsy nanam-po akory ny fotoana io fa Andriamanitra nahita ny fony fotsiny izy tia hita anazy Zakaios tsy nanam-po mihitsy hoe tena hihisakafo aminy dia tonga amin'io etapy rehetrarehetra io fa inona tao am-pony Zakaios fotsiny monsieur présenté tady an'ny tompo fotsiny aza mieritreritra le ao ariana aloha ndraindray koa iny mampatahotra koa inona daholo implication an'izany hoe raha tena volavolain'ny tompo izany koa ohatra mampatahotra efa ho mamany ny sainao mantsy le izy hoe retsorety le mila fo izany efa misy zavatra ao anaty sainao fa ho makomany le maha-olombelona zany hoe raha tena hiditra lala amin'ny fiarahana amin'ity Andriamanitra raha tena naiko volavolan'ny tanan'ny tompo izany ohatrany tena be da be ihany le hoe soriny aty amintsika aza mieritreritra za miteny anao fa io décision Zakaios io tsy navesatra taminy io na dia tsy moramora ary nisy fotoana efa lesaka ny teto hoe io nge vakitsika ohatr'izay hoe dia naveriny avy efatra eny fa
pratiquement alaivo sary-tsaina nge io andodona varavaran'olona na mba akainao rehetrarehetra ianao dia amerina alaivo sary-tsaina vakiana fotsiny io dia ohatrany hoe zay natao nafoiny ny volana fa alaivo sary-tsaina andodona zay na mba akainao rehetrarehetra ianao dia hoe amerina ilay volanareo fa tsy nentina ataoko tsy ray raha ray mety mbola akanao bahana be dia tsy maintsy vitako raha ngaty fa tanàna ray manontolo fa inona nahavitany Zakaiosy an'izany efa nisy famanginy tompo anazy aloha tao nanampy anazy ka ny antsika tonga dia heritreritra be inona daholo ilay atao raha tena hiditra amin'izany fiarahana amin'ny tompo izany raha tena volavolaina eo tokoa moa izany ilay tamimanga tonga dia misy appréhension be fa rehefa tafahoany rehefa vanginy ianao dia misy zavatra hanampiany anao vao eo ilay resaka pasteur Tsuro ny resaka an'izay teo misy fotoana reraka tsika fa amin'ny fotoantsika manatona anazy dia maheno ny fampaherezana ka iny aloha eritreretina sy tedavina fa aza tonga dia ilay hetsika foana ny hiasa foana fa tedavy ilay fotoana manginy anao aloha manana fotoana hanovozana ao aminazy aloha dia rehefa miteny hanovozana dia izay tia nomena raisina fa aza ohatran'izy roa Bartimeosiana hoe tonga dia misy etikety hoe reto tompo reto aloha izao mavesatra rehefa eo anaiky ihany fa reto aloha rangaha misy olona nge tena mivavaka amin'ny fony tsy voatery fitiavaka reny ilay mivavaka ho an'ny fampandehanana ny asa sy ny sisa fa tena mety amin'ny fo madio ny anaovany anazy fa tena hoe tellement limiteny eo Andriamanitra limiteny eo ny zavatra ataon'i Jesosy amin'ny fotoana izay foana ny anatonanao an'Andriamanitra dia tadio hoe fatoranao ny tanan'i Jesosy hoe izao ihany atao Jesosy tianao zavatra be da be fa fatoranao hoe anina atao anina ho izao atao aminahy averiko indray tsy midika izany hoe misy fotoana misy olana dia mivavaka ho an'ny olana misy fotoana ilaina mivavaka ho an'izay manavesatra amin'ny fonao mba ho libre ianao fa raha izany foana dia tadio hoe mamatotra tanan'i Jesosy ianao izy tianao zavatra amin'ny fahaizany amin'ny heriny amin'ny fahefany rehetrarehetra dia avy ianao fatoranao hoe izao atao izao ihany hatreto ihany mipetraka tsara ny fandaniana tsy indray mandeha izy na ny tan'olona izany inona ny tianao ataoko aminao ozy ny anankiray mba diovy amin'ny abokana ozy ny anankiray ampahirato ny masoko ozy ny anankiray hoe ny sofiko ataovy maheno arana manana ratsan-tanana folo Jesosy fa anankiray ihany mitakiny manana possibilité be da be Jesosy dia mipetraka ny fantaniana inona ny tiako atao aminao anina ihany raha vao sitrany hoe ny sofiko dia efa afa-po raha vao mivao ty olako ty dia efa sorako be da be ianao izay vita tsy mitaky zavatra be da be fa misy olona manatona an'i Jesosy aho vita malalaka izay tianao atao amiko atao misy zavatra tianao esorina esory misy zavatra tianao araraka ao anatiko araraho misy zavatra anamboaranao anahy amboary ary manana fifandraisana amin'ny tompo tahaka an'izany isisika anao izy ilay tapany voalohany teo efa tsara izay fa ilay antony isisianao sy anatonanao amin'ny tompo koa dia misisi anatona azy anaiky misy fotoana nyresakantsika teo ilay obstacle dia ozytsika teo olona ivelany na hoe ino moa zavatra ivelany hoe ohatra hoe fitaterana sisana ohatra ankizy manelingelina sisisa fa misy fotoana ny obstacle antsika voalohany koa dia tsika ihany rovino io saintsika io tsy hanana zavatra hoeritreretina fa misy fotoana ianao mila mandray telecommande ny sainao dia pianao aloha fa hivavaka na mivaly olana na tsy mivaha piako aloha fa za hivavaka matetika ny obstacle antsika dia tsika ihany araka ilay teko ndraindray koa tonga dia mieritreritra be raha tena n'olo tena be lalina ho amin'ny tompo izany dia inona daholo ny tranga dia matahotra tonga dia tsika mametraka ilay obstacle fa raha tiandray tsara lavitra avy amin'ny tompo ianao voalohany misisi ioary daholo dia paseo aza manaiky sakanan'izay au premier obstacle izany fa misisi ary faharoa ilay manatona ny tompo manaiky anaovany izay tiany manatona ny tompo tahaka an'ilay kaopy vida teo hoe izay tianao arotsaka ao arotsay izay tianao tenenina anahy tenenina fantatra hoe misy zavatra tiany sofiko mahafinaritra be anahy maheno anazy fantatra hoe misy zavatra tian'ilay maha-olombelona fa zao fantatra hoe ny tsara lavitra izay tianao omena anahy tsara lavitra izay ny tantaran'izy telo ireo samy nanatona ny tompo ny sisika fa ny zavatra ny raisiny tsy mitovy tsika namaly teo hoe ny tsara lavitra ny Zakaiosy inona mahatsara lavitra ny Zakaiosy izy tsika teo izy tsy narary ange izy tsy hoe sitrana tsy nahita mirakla iny
fa izy vovonjy ny fanahy ny zavatra maharitra mandrakizay anatonana ny tompo raha anatona azy ihany ianao. Aza fehezina ny tanana, aza fatorana ny zavatra hainy, fehezinao zavatra vitany. Jesosy mahay mamonjy fanahy, fa inona ny ilain'ny olona? Fanasitranana maso. Dia tsy mivoaka mihitsy ilay famonjena fanahy. Izay nampalimite ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny Israely. Ny programan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany dia hamonjy fanahin'olona, apody an'ilay fanahy mazanaka maty tany amin'ny Adama sy Eva. Fa tonga teo amin'ny Israely izy dia maninona? Tonga dia limite-ndry zareo, inona ny ataonao? Hatreto ihany ny ataonao. Dia mazava ho azy rehefa tsy inonareo izy dia maninona? Hitodika aty amin'ny jentilisa zany. Mbola ho avy ihany fotoana hiverenana aminareo, fa rehefa tsy inonareo dia za hitodika any amin'ilay vonona anaovako an'izay tiako atao fa tsy ho an'ny olona izay mamehana mifehana amin'ny zavatra ao anaty lohany ao. Beda be ny olona mivavaka ary tsy voatery amin'ny lafiny ratso fa mety tena mifono madio ny tantaran'ny olona rehetrarehetra, tena mino izy fa mahay mamaha olon'Andriamanitra. Fa tsika namaly teo hoe tsara lavitra ny raisa Zakaeus, ka raha te handray tsara lavitra koa ianao dia manatonan'Andriamanitra amin'ny tany manga manaiky volavolainy, amin'ny kaopy vita manaiky izay tiany apetraka ao, amin'ny taratasy vita izay tiany soratana aminao eo dia soratana. Manana fotoana tahaka an'izay fa aza fehezin'Andriamanitra, aza limitena izy. Raha te handray an'ilay tsara lavitra dia avelao izy hiasa arak'izay tiany. Fa io tsara lavitra io rehefa tanteraka ilay izy dia manao ao daholo tsika, fa ilay etapy mandrapatonga amin'ilay ao tsy ataontsika. Maheno fijorona vavolombelon'ny ianona sy ihany tsika dia hoe wow, tena nampiasain'ny tompo iny rahalahy na iny ranabavy iny, tena ohatr'izao. Izany tena anao afaka ataonao koa iny, afaka iainanao koa iny izany fa tsy izy rery. Ny zavatra tantaran'ny Zakaeus io mahavita mamerina ny zavatra nangalariny rehetrarehetra hoe afaka tamin'ilay fitiavam-bola mifony, afaka iainanao izany. Fa inona ny etapy voalohany? Misisia aloha hitady an'ny tompo ary misisia aminy amin'ny fo madio. Rehefa miteny izy hoe Matthieu 5 sambatra madio ao-po, fa izy no ahitan'Andriamanitra dia indraindray izay heviny tsy voatery diso. Hoy isika hoe madio ao-po dia ilay hoe tsy tezitra amin'olona, tsy mitana alahelo amin'olona. Tsy diso izany. Fa hevitra anankiray ao anatin'ilay madio ao-po ihany koa, fo tsy misy zavatra fa tonga dia mbola vita, afaka anaovan'Andriamanitra an'izay tiany. Tsy misy besoin be da be hoentiny ao anatrehan'Andriamanitra fa libre anaovan'Andriamanitra an'izay tiany. Izany mahita an'Andriamanitra. Fa tsy voatery hoe ilay olona tsy mitana alahelo ihany ny atao hoe madio ao-po. Possible ianao tsy mitana alahelo amin'olona, tsy manana atezerana amin'izy na amin'izy, fa ny fonao fesarana zavatra samihafa mety hoe olana na tsy fantatra. Dia tsy ahitan'ny tompo ihany ianao satria tsy madio ao-po. Fa izay madio ao-po no ahitana azy ozy izy. Ka diovy amin'ny zavatra rehetrarehetra, na ny fihevitry ny saintsika na tsy fantatra ny fotsika, fa sambatra ny madio ao-po, izy no ahitan'Andriamanitra ao izy. Tsy haiko raha azonao ny afatritsika androany. Teboka voalohany tady olona hisisika Andriamanitra, tsy manaiky lembena, tsy manaiky ny zavatra au moindre zavatra manelingelina dia tsy hitantsony indray ihany na tato ato. Misy zavatra kely dia tsy hitantsony indray ihany na tato ato dia sikirina any ampaherezina indray. Tsy manana olona manokana anaty lohako sao dia misy fa tiako tenena ianao mandinika tenanao aza mieritreritra hoe ianona koa izany, fa ianao mihitsy ny dinihana. Za tsy hanaiky an'izany hoe vao misy zavatra kely dia tsy hitandray na hoe tsy aloha izao hoe verinao ihany izany hoe tsy ho aizy. Sao dia matahotra nareo mantsy hoe hivadika any fiangonana, tsy ho aiza, tsy ilay hivadika fiangonana sina ny olana, fa ilay ianao manaiky isak'izay misy zavatra kely dia manaiky manaiky abandonna. Ohatr'izay osika toe raha nanaiky abandonna au moindre obstacle izy telo ireo dia tsy nisy niova ilay fiainany. Fa mila an'izay misisika izay. Ary faharoa, ilay antony anatonana ao amin'ny tompo inona dia miankina amin'izay no raisina ao amin'ny tompo. Raha tonga dia manatona azy miaraka amin'ny etikety ianao dia iny etikety iny no raisinao aminy dia limitenao eo tompo. Fa raha tena te ahita ny tompo sy izay tiany atao aminao ianao dia manatonana azy tonga hoe zavatra manaiky hoe izy ataonao anazy zavatra vita
mbola tsisy ninny dia izay tianao, tsy soratra io hoe inona fa rehefa tianao menaka ny atao ao dia menaka zany, rehefa tianao rano ny atao ao dia rano zany, rehefa tianao teny fampaherezana dia fampaherezana zany, rehefa tianao fananarana dia fananarana zany, raisiko zany, rehefa tianao fitariana hoe izao ny ataontsika dia raisiko zany. Fa nandray manatona antsika mody ozy tsika hoe tia henony feo anao fa nefa ilay feo efa misy zavatra be ao anaty lohanao teneny hoe izao ilay atao, efa misy teny tiantsika na asa fanompona arany a. Misy taontsika za te hanompo anao fa ny tena marina anaty lohantsika misy asa fanompona efa miraikitra be, za zao ny tiako atao. Hafa kokoa noho ny hoe tena hoe za ampiasao arak'izay tianao. Mety samy asa ihany izy anankiroa, fa ny iray tena ny asa arak'izay taom-pon'ny tompo. Ny iray tsy voatery hoe tsy ankasitrahana, fa ny efikasité sy ny vokatra avy eo tsy mitovy. Ny vokatra raisina avy eo tsy mitovy. Ny iray olona tena nampiasainy arak'izay tiany, fa ny iray arak'izay tao anaty lohany. Azontsika ve ny resakitsika androany, ny afatry ny tompo antsika androany, anjaranao mandinika hoe za ve mety anisan'ilay namatotra ny fahazavatra tiany tompo atao. Dia androany tompo te hiresaka aminao hoe ohatran'ilay tanimanga hoe te hanao an'izay tiako amin'ny oloko aho. Te hanao izay tiako amin'ny oloko aho. Mety efa fanirahana miasa ilay izy ozy teo ho an'ny sasany. Ny sasany mety ilay mbola famahanana ny rononom-panahy aloha ny sasany. Ny sasany mety fanitsiana sy fanitsanana izay mila katsanana eo aminazy, fa izy mbola misy ohatr'izao. Samy manana azy. Fa tsy ho hitanao mihitsy zany na vao manatona ny tompo ianao dia tonga dia misy zavatra carré be ny fonao sy ny lohanao. Fa velao izy hiresaka aminao dia efa resahanao. Zany eritreritra fa mety akaiky. Rehefa niresahan'ny tompo dia hitany hoe tika zavatra mbola tsy mety be atao anatin'ny foko aty. Tsy ho hitanao zany na vao tonga dia carré be anao manatona ny tompo hoe zao. Tsy ho hitanao mihitsy ny tiany ampiasana anao, ianao tiako ampiasaina ohatr'izao. Raha vao ohatra ianao tonga dia carré be ohatr'izao zany atao hoe manompo ny tompo zany dia mehoery hanaovako an'io. Azonareo zany? Tonga dia mehoery hanaovako an'ity sy ny hoe inona ny tianao ataoko. Izy nge rehefa maniraka mazava ho azy omeny anao ilay hery avy eo. Fa nandray tonga dia ilay tiana atao efa ao anaty lohantsika dia hery fotsiny ny angatantsika aminazy avy eo. Tonga dia mehoery hanao an'izao. Fa hafa mihitsy ny inona ny tianao ataoko. Miteny Jesosy aza miantsika Jerosalema mandra-panafy anareo hery fa rehefa ho tonga io dia ho vavolombeloko any eraky Jodia Samaria hatrany aparany tany nareo. Fa raha niresahana tamin'ny fotoana iny mpianatra tsy fantany ahoana ny atateraka an'izany. Azontsika taniana zareo rehefa tonga any izy tsika fa mino fa tsy fantatra zareo ahoana ny atonga tsika tonga ny aparany tany sy sisa tamin'ny fotoana ny tenenana iny. Fa rehefa tonga le hery le fanahy nandeha ho azy ny zavatra rehetra. Ka tsy iny problème antsika sy sisa fa atao fantatra ao aloha inona ny ao am-pon'ny tompo ho anao. Dia ny ahafantaranao ny ao am-pon'ny tompo ho anao dia manatonana azy, avelao izy hiresaka sy hanao izay tiany aminao, aza fehezina. Izy manana fotoana zany tena vavaka fotsiny hoe henona ao amin'ny tompo, tsisy ninona prezenteny ao anatrehany, fa tena hoe za te haheno anao dia te hifanirasira aminao fotsiny. Tsy hiresaka ny olako na misy olana na tsisy olana androany, tsy hiresaka ny aretiko androany na misy aretina na sitrana ilay izy na tsy sitrana, tsy vavaka ho an'ny hafa aloha androany, fa za te hiona aminao fotsiny dia te halala an'izay ao am-ponao. Ho avy ny fotoana mbola hivavaka ho an'ny hafa sy ny anina rehetrarehetra, fa zao aloha ilaiko ny fotoana fionana aminao manokana en tant que zavatra vida te ho fenonao an'izay tianao. Manana an'izay fotoana izay matetika indrindra, tsy tenao indray mandeha isan-kerinandro, indray mandeha isam-bolana na ampatekoty amin'ny herintaona indray, fa manana fotoana matetika be ionanao andraisanao izay tianao. Tsy ohatran'ny Zakaiosy hoe io famonjena araka ny teko teo indray mandeha iny, fa le toyany avy eo mila maintenance. Tanao iny zany maintenance zay, tanao rehefa mividy tômôbily ianao tsy hoe vidinao iny dia rehefa mandeha io dia izay, fa mila maintenance be zany tômôbily zany. Isaky mandeha io dia tsy maintsy chekenao foana mbola ao ve frein, fa tsy avena mpanodinana eny ianao vao tonga saina ary tsy mamaly tsony izy zany. Satria ny eto Madagasikara moa dia izay amin'ny ankapobeny une fois rehefa mbola velona io motera io. Tavenao mahita bus efa ketrakilo ohatr'izao fa mbola miasa io ka mbola miasa io, tsisy maintenance ilay izy rehefa mbola velona io ndao. Fa mila maintenance. Dia ohatr'izay ihany koa fiarahana amin'ny tompo, tsy indray mandeha io dia nahazo dia izay misaotra ny tompo, fa mila fikarakarana. Dia inona fikarakarana? Manatonana azy matetika indrindra arak'izay azo atao.
tsy tena hoe firy isan-kerinandro sa firy isan'andro. Mahita référence tsika amin'ny baiboly ery Daniela intelo isan'andro, izay ny enazy. Tsy mametra mihitsy izany hoe tsy maintsy telo ny ianao na hoe voatery telo. Fa izay no nataony aloha, dia ianao mandika ny ianao hoe ho ataonao 2 dia ampy sa 5 ny ianao vao ampy sa 10 tsy fantatra. Fa ianao mamaly ho an'ny tenanao hoe mandra-pahatonganao voahazona. Ilay mainto ianao samy manana azy. Tsika resaka amin'ny tompony hoe tsangana dia amaly ny antsony hoe anatona anazy ianao zao dia efa anomboka isisika ianao androany mianomboka eto dia tohizanao izany mandritry ny herinandro isisika ianao amin'ny fitadiavana azy ary anatona azy ianao amin'ny fo madio tsy misy zavatra manery na mifehy ny tompo amin'izay tiany atao. Fa amelana azy anao hiresaka amin'izay tiany, amelana azy anoratra an'izay tiany soratana ao am-ponao, amelana azy hitarika anao amin'izay tiany, anamboatra anao amin'izay tiany. Fa izay ny azotsika an'ilay tsara lavitra taka ny Zakaiosy. Raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora, eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava soa tompoko.